Lao daola di sivy milazaina teny faravohatra ankira ihany hatramin'izao no mialanarana dia andriamatoa i message izy nanomboka an'izany tamin'ny radio tena amin'ny réseaux sociaux tena Facebook nefa nisy ara mbola miteny indray amin'ny fotoana mbola mifanaraka aminay ary misy problema kely ary maro koa araky ny tenin'ny namana teo ny candidat zay tonga na efa natsona izy teo aloha dia tsy tena vonona dia tonga ary atoato dia mbola anampy an'ireo candidat valo io zany hoe mitombo io azeny araky ny tenin'ny Soky Simon Pierre teo hoe tsy izay fanambarany zay ihany akory ny tolona fa mbola mitohy io ary hikatray tsy amina candidat fotsy fa amin'ny vahoaka malagasy ny tolona ho fanakanana any fifidianana io fa tsy hoe an'ireo candidat zao zany eo ampanaovana zany sotrasy zany zay amin'izao fotoana izao ny vahoaka malagasy mihitsy ny anda io fifidianana io satria raisitsika fotsiny oa ny candidat ramatoa Ramasona Arlety zay mba anisan'ny candidat atao amin'ny ACFI miaraka atao amin'ny ACFI izy hatramin'izay nanolotra ny candidature Ramatoa manam-pahaizana madio tsy nanao kolikoly teo amin'ny fiainana fa nijozo foana tamin'ny fahamarinana nijozo foana tamin'izany hoe fijoroana amina zavatra tandalana zany ary ny heviny dia le hoe fanorenany fotony miady amin'ny kolikoly bonne gouvernance sisisy zany no nasina voalohany zany ny intimité-na voalohany da hoe io candidat reo amaninona no izy ary mazava be hoe izy zany nanao an'io fantatrana fa zay olona may amin'ny fifidianana zao maisika ty andresa amin'ny fifidianana zao manao an'io azay mbola miteny tandrea mbola mitidika any afo ndrina zao candidat ACFI tabera amin'ny apotoa tabera sisisy fa miady aminay akana fahavalonay eto amin'ity tandrea mbola misy mikitikitiky zao candidat-nay zao ndrina zao candidat valo zao tenin'ny ACFI zany ka zay mampitandrina fa aoka ajanona aloha zao fifidianana zao tsy ho tonga amin'izany tsy efa avandreo hotoraka tôbila io hotoraka tsisy zay misy mandehandeha manazava zany eto Madagasikara ka ohatra ilaminy ity fa mifakafatatsika talina iveto mifakafatatsika ny globe raha ampiasaina tokoa zay malala mifakafatatsika ka aoka tsy fanao an'izany fa mbola averinay dia zao ny ACFI hatramin'izay dia efa nijozo efa mamboly na atao amin'ny ACFI misy fikamanana zay fa roa taona zay telo taona nefa nilaza zany hoe fanorenany fotony zany tsy président Ratsiraka Soky Adjaina président Adjaina Didier Ratsiraka no mibaiso mitarika ny ACFI manamahiza azy ny ACFI zay ACFI dia vonona anohitra zao fifidianana zao koto que koto tsy miembotra amin'izany zay